Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 11 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 12 janoary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mety hahery ny onjan-dranomasina anaty oram-baratra ka samia ary mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko fa mety hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anoram-baratra. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, anorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotrika indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, anorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotrika indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony atsimo. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona mety ho arahi-kotrika indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra. An'onjabe na hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona mety ho arahi-kotrika indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra. An'onjabe na hahery hatrany ny ranomasina ao anaty oram-baratra.